Je reste 2 secondes avec vous, je reste juste 2 secondes avec vous. Zao a. Hitanareo, rehefa nareo a manohatra an'io fitondrana io amin'izao, dia lazan-dry zareo hoe miaraka amin'ny foza. Fa iza moa no tena miaraka amin'ny foza amin'izao? Tsy tsy io fitondrana io. Ny Assemblée nationale, mapara sy irmara daholo ny ao anatiny ao. Diso ve? Ny haute cour de justice, tsy haiko hoe inona ny dikany hanaovana anao, ndry mapara sy ndry irmara daholo no tafiditra ao. Ila diso ve? Ny Sénat, ndry mapara sy ndry irmara daholo no tafiditra ao. Est-ce qu'il a diso ve? Dika zany hoe nrodano ve le izy sa tsia? Ny ceni, ndry maripara sy ndry irmara daholo no tafiditra ao. Nirodano ve? Ny ao anaty gouvernement feno ndry mapara sy ndry irmara koa. Nirodano ve? Ny inona koa? Efa be dia be aloha izay. Fa ny zao fotsiny an, bouc émissaire mody nataony natondro an-dry zareo an, ndry Bomaklaty an, ndry Lalatiana moa mbola any dans la nature an, ndry Ntsay an, tsy fantatro hoe maninona izy no tsy maninona no tsy nenjehana. Dia ny hafanana an-dRajoelina izay tsy mbola nikitihana hatramin'izao. Manontania foana nareo fanontaniana hoe fa maninona dia tian-drareo hanao clivage hoe izay olona manohatra an'io gouvernement io a dia tsy maintsy hoe miaraka amin-dry Mapar fa iza izao no tena manao refusation ao anatin'io fitondrana io? Iza no tena manao refusation ao anatin'io fitondrana io? Tsy tsika mihitsy ny Fara Mickaël. Iza no nakany Dubaï? Dia iza no nalefa tany Dubaï? Dia iza no miandry anazy any Dubaï? Nareo a manaova fanontaniana foana, ny troll ny io fitondrana io an, de ze olona miteny rehetra rehetra de mody hoe ny foza foana, ny foza fa ny foza efa manana ny toerany tsara mihitsy ao anatin'io fitondrana io, ny foza efa manana place de choix mihitsy ao anatin'io fitondrana io. Nanao réunion de crise amin'inona moa i Rakolonely? Ny zareo ihany ne niteny hoe intérim io e. Zany intérim zany an midika hoe mbola miverina le Andry Rajoelina. Ndana jerevo ny définition de ho hitanareo hoe hay marina ny tenenin'le Cynthia. Donc ze olona contre anazy de mody lazany hoe mapara daholo. Fa ny zareo nefa ny zareo mifosa daholo mihitsy nefa tafiditra ao. Mafia nefa ao anatiny ao. Ny mafia rehetra rehetra le nitenentsika ireny no miforongo, ny coalition d'intérêt no mandeha ao. De hoe ay fake news io zao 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 e, aza mampime ireo olona isany a. Nareo no te hanampina maso anareo. Fa en 4 mois mbola nanao ratsy noho ny le Rajoelina en 16 ans reo. Fa nareo mitapina ny masonareo. En 4 mois, ny vavan-dRamikael mihitsy no tena zay hoe nareo ary efa firy taona tsy nga moa ndry zareo ny résoudre ny délestage. Fa andana jerevo le plainte any amin'ny Amnesty International de ho hitanareo hoe ha tsy za no mi-porter plainte a. Fa fantatrinareo hoe may ny hedim-boanjo ao anatin'io fitondrana io. Dia mody enjehan-dry zareo Rakolonely Patrick, za aloha no tsy hianina fa mody nenjehan-dry zareo fa maninona? Nareo hoe tsy manontany tena hoe fa maninona izy? Vao nikitika karana ireny dia nasorina. Izay olona mikitika karana rehetra rehetra le tozo iny nikitika karana dia tonga dia anina. Ndry filatex e. Dia nasorina. Donc a, moi je me dis hoe ny communication an'ireo zany a dia mandefa troll be dia be eo amin'ny any za miteny anareo partageo ataovy partage au maximum fa ny zavatra hitantsika dia ndrareo miaro karana Dayakofalahy metisy karana dia ndra Michael koa neveu an'i Da- neveu an'iny Dayakofalahy iny dia fantatrinareo zany fa misy raha inona ao anaty mikoroina ao anatiny ao. Donc a, moi personnellement za tsy hoe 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 misafidifidy volon-koditra na zany a, fa ny zavatra hitako a de karana daholo a ny oligarque mitondra ny tanintsika izay mampidi-kizo ny tanintsika nefa mbola reo ihany no mbola mitondra ny tanintsika ary za tsy hanaiky an'izany intsony mihitsiny raha na antsika vahoaka malagasy rehetra rehetra tsy hanaiky an'izany Madagasikara malala antsika io fa tsy tanin-dry zareo io fa mbola antsika mbola nanome mofo an'ireo a tonga teo a maty hanoanana tany amin'ny taniny tany Madagascar dia an'ny Malagasy. Madagascar tsy an'ny karana, tsy an'ny vazaha, tsy an'ny sinoa fa ho an'ny Malagasy. Nefa reo a, ny intérêt an'iza no serven'ireo fitondranareo amin'izao? Mahirato, ahirato ny masonareo. Ahirato le masonareo a, fa aza aza tapenina fotsiny. Mampalahelo be. Ny coalition d'intérêt a mbola mi-existe ao anatin'io fitondrana io. Ary nareo mahita nareo mody manana daholo fa hitanareo daholo ireny carton amin'ny vola ireny e. Fa aza mody manampina maso e. Fa mampalahelo be. Mampalahelo be ny vahoaka malagasy madinika, ny intérêt général no mijaly, Madagascar malalantsika no mijaly. Manana preuve hoa. Olona nakany amin'ny doléance iny anontanio izy. Matoa izy nanao allocution ohatr'ireny dia ndana dia tavoano ny preuve. Ary misy preuve any amin'ny Amnesty Amnesty International ndana jerevo. Fa inona loatra dia hitanareo hoe anaran'iza mpandraharaha iza koa no mivoaka ao anatin'io plainte io. Fa nareo a aza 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 manampina ny masonareo fantatrinareo tsara reo a mody miteny foana hoe me preuve me preuve me tanareo le brouillon ny ADM iny nanasiana ny anarany hoe représentant ady Dayakofali zavatra fitiny ADM reny no tonga taty amiko taty brouillon ny ADM brouillon koa le nalefako teo amin'ny page-ko teo a tao amin'ny Cynthia 2 brouillon koa le resaka le hoe team preuve Classe-ndrareo olona service de renseignement tsy maintsy miteny hoe ty ny an'le izy a, ty ny copie an'le izy a, ty ny zao an'le izy a, ty le document officiel ao anatiny ao a, fa tsy azo avoaka fa navoakan-drareo le resaka fiaramanidina reny. Asem. Fa maninona no tsy tenenin-drareo? Grave be ny zavatra misy ao Madagascar ao, ny volamena mandeha eran'ny retraretra eny. Grave be ny zavatra ataon'ireo fitondrana ireo a, fa nareo a mbola mitapina daholo ny masonareo. Grave be a, fa tsy hi-servir an'ny Malagasy mihitsy a, tsy hanohana an'i Madagascar malalantsika mihitsy a, fa hanohana zavatra hafa. Efa hitantsika daholo a, fa tsika mody manampina ny masontsika. Jereo tsara ny troll, ny compte troll andrareo. Za miteny anareo a, Partagez au maximum, asivy ny étoile asivy ny rehetra rehetra, partagez au maximum fa matoa ny page-ko enjehana be ohatr'izao dia misy antony. Tsy resaka mihitsy ny hoe ry za koa raha ohatra hoe olona tsy tiako maizina indrindra eto amin'ity tany ity dia iny le Andry Rajoelina iny ary hitanareo daholo. Za ve dia andeha andeha hisaraka amin'ny namako hoe namako nefa Fanirisoa e! Fa manina za no mietaka aminy amin'izao? Manontania tena nareo hoe namako ne iny Fanirisoa iny taloha e! Fa manina za miala aminy amin'izao satria miaro ny intérêt an'ny mpandraharaha karana. Kobonareo? Miaro ny intérêt amin'ny mpandraharaha karana. Dia rehefa olona miaro ny intérêt a, tsy ny intérêt amin'ny malagasy fa ny intérêt amin'ny mpandraharaha karana dia za tsy manaiky. Ary ny anah malagasy mandeha aloha, ny intérêt général, ny ny intérêt an'ny vahoaka no mandeha aloha, Madagascar malalako no mandeha aloha fa tsy ireo fatina karana sy faty sinoa sy faty mbazaha ireo izay nampinana maloto ny tanintsika. Ka anjaranareo misafidy a. Anjaranareo misafidy. Fa raha mbola reo a sy reo mafia reo sy io coalition d'intérêt io mbola mandeha ao Madagascar dia eto no azontsika dia eto no tatazintsika dia fantatratsika koa hoe intérim mbola ataony a dia dikan'izany intérim zany a ndana dia reo ny définition dikan'izany intérim zany a dia hiverenan'ny président Tsoka facon Zay ny atao hoe interim. Asivo eritreritra. Service de renseignement daholo ny mandeha manana ireny renseignement avy any amin'ny vahoaka daholo ny alefako eto amin'ity page ity. Hoe asivo recoupement fantatrinareo tsara mihitsy na iza mpanasa lamba zao. I qui fait du nettoyage? Iza zao manasa ny Dayako Faly madio be? Namantsika Gen Z toko mbola any am-ponja satria ny sahy namoaka an'ilay enregistrement nalefa tany amin'ny Fleury Rakotomalala. Sahy ny namoaka an'iny enregistrement iny nalefa tany amin'ny Fleury Rakotomalala. Dia zao, gasy a, i Toky, Dayakofali a, karana. Dia iza no any am-ponja? Le gasy kely. Asivo eritreritra. Iza no iza no potehana? Tsy le karana nitopotopoana fa le gasy kely. Manontany anareo indray aho zao. Efa firy taona reo reo karana reo 60 ans reo ny teo amin'ny tanintsika teo. 60 ans reo ny teo amin'ny tanintsika teo. Nampanakarena antsika malagasy ve? Manontany anareo aho. Nampanakarena ny tenany. Jereo tsara ny success story en malagasy Ilias Akbar Ali. Karana, Karana, Akbar Ali, tsy naka na anarana malagasy ary izy. Asivo eritreritra. Jereo ny entreprise ny Ravalomanana Tiko. Rehefa tsika malagasy zany an tafita kely reo nangalatra daholo reo karana reo fa tsisy nikitika anreo a. Fa raha ohatra kosa hoe Tiko ohatra zao hoe ny entreprise ny Ravalomanana de tonga de kitihana, potehana, dorana. Fa nga de de hoe malahelo hava-manana tsisy an'izany hoe malahelo hava-manana zany. Fa zay aloha de hitantsika koa hoe rehefa ohatra zao hoe ny malagasy a de ampidinina aty ambany aty fa rehefa ohatra zao hoe ny karana de alefa ary ambony ary. Tadidio fa na de resaka jirama reny ary le hoe hoe na na voalohany ny trosan'ny jirama. Manontany anareo aho hoe isan'ny fournisseur an'ny jirama tsy Avarosena sy i Ridje? De iza mbola manjaka ao amin'ny tanintsika ao? Tsy reo ihany? Jet privé firifiry maka ary amin'ny Mozambique, maka ary amin'ny anona ary, maka ary amin'ny anona ary, firifiry. Inona no ande, inona no voaka ao anatin'ny tanintsika ao? Bon en tout cas, zao fotsiny, anjaranareo mieritreritra dia anjaranareo misafidy. Fa ny zavatra hitantsika dia tsy tsy vanona ny zavatra ataon'ireo fitondrana ireo. J'englobe tout le monde dedans. Dikan'izany hoe ao anatin'io cercle io izy rehetra rehetra no englobeko ao. Jereo tsara, ny Raissa mivoaka fotsiny, olona efa nigadra. Olona efa nigadra, Daya Koufali, fa tsy hoe tsy olona anana fa olona efa nigadra. Mbola dioviny be. Siteny fa nga asan'i Siteny manadio nga ianao mpanasa lamba raha Siteny a! Nga ianao mpanasa lamba. Manina diovinao ohatr'izany a i Daya Koufali fa nga ianao mpanasa lamba. Sa hoe il faut toujours nettoyer, nettoyer ny zavatra efa maloto hatrany e. Diovina nga asanao io ny asanao a manao lalàna. Ça s'arrête là, ça se cantonne là. Ny asanao a tokony hoe manao lalàna. Jereo ny minisitra ny fitsarana ny fiarovan'ny fiarovany an'i Daya Koufali. Karana. Jereo hoa le minisitra ny fitsarana tsy nijery an'ny normalement c'est ny intérêt an'ny malagasy. No faralarana hoe ny intérêt an'ny malagasy no mandeha aloha. Fa manina reo ny intérêt an'ireo karana reo no mandeha aloha tsy ny intérêt an'ny malagasy. Ze malagasy samy manenjika an'ireo karana reo a de ohatr'izay foana ny nataony, potehany. Ze malagasy mpanakarena kokoa noho ireo karana reo a de potehana. Nahazo an'izay aho Ravalomanana, nahazo an'izay aho i Ravatomanga. Za aloha tsy mirevy an'iny a. Fa raha ohatra kosa hoe entre Daya Koufali sy Ravatomanga, Ravatomanga mbola nampiasa olona mille per, 10 000 personnes. Daya Koufali nampiasa olona anankiray malagasy ve? Anontaniako anareo. Samy mpandraharaha ireo anankiroa ireo. Za tsy hoe anona ary za tsy mirevy an'iny Ravatomanga iny zarako ary iny miditra any anona iny fa raha ohatra kosa hoe anona dia fantatrareo tsara mihitsy hoe tsika koa mahavita mamoaka an'iny fa zao fotsiny zao fotsiny a matoa za tsy mihetsika tsy miteny momba an'iny raha Ravatomanga iny sy ny tariny iny amin'izao aho dia ny intérêt général malagasy no jereko Dia hoe nga ndry manao lalàna, fantatranareo tsara mihitsy hoe inona ny zavatra ratsy nataonareo ah, mahatonga anah afaka mamoaka an'iny any. Zay fotsiny. Dia zay ny anenjehana anah isan'andro io. Du coup, zao. Ataovy ihany aho manenjika ny page-ko ah, fa ny vahoaka malagasy dia mahafantatra tsara daholo ny fandehan'ny zavatra ataonareo anatin'io fitondrana io. Atao foana ny manenjika ny page ny olona rehetra rehetra izay samy mahasahy miteny sy ny lanceur d'alerte. Dia mody hoe diffamation isaky ny mihetsika fantatrinareo tsara mihitsy ny mody hoe compte fake. Tsy fantatrinareo tsara mihitsy isan'ny financier an'io an'io anay anisan'ny financier a. Fa mbola nisy mbola zay raha mba gaga koa hoe mbola nisy kokoa zany mbola mi-financer plus no tao a. Matoa reo no ho atompotompoana sy andrandrana any manana place any amin'ny Iavoloha any. Jereo ny ny transport aérien Mozambique e. Iza ny any Mozambique any? Tsy ny tonton an'i Radaya Koufali, Sakotali, Shemir. Donc, nareo aza manaiky elingeleno an'ireo. Fa raha nareo mieritreritra hoe hoe ny ahy ny ahy vision de Madagascar, Madagascar malala antsika, dia tsika malagasy rehetra rehetra no tafavoaka. tsisy mijaly, tsisy mahafantatra an'izany hoe mot zany hoe délestage. Ohatry ny aty andafy, tsisy olona mahafantatra ny dikan'izany hoe délestage any, inona ny dikan'izany, tsisy mahafantatra. De rehefa rehefa ny olona zay no tsy mahafantatra an'izay ah, de atteint zay ny objectif raha mbola nareo mbola miteny hoe mbola tsy efa tsisy délestage ny jiro sy rano mandeha nanao mbola misy le mot délestage de mbola ao zany le izy fijaliana any amin'ny nord de Madagascar any tsy nirarahin-dry zareo ah any efa firifiry efa firifiry semaine any tsy misy jiro sy tsy misy rano any amin'ny sud de Madagascar firifiry any amin'ny rehetrarehetra tsisy jiro tsisy rano ah tsy akiteniteny ao Antananarivo mody ana satria fantatra an-dry zareo tsara mihitsy ny ao Antananarivo tsy maintsy hoe caresser dans le sens du poil fa tsy ny quartier rehetrarehetra ao Antananarivo koa no mahazo jiro sy électrique sy rano donc voilà je vais vous laisser hein très bonne journée de zao foana e raha ohatra nareo mieritreritra hoe tezitra za za tsy tezitra ary za tena olona tsy je sais très très bien me contrôler fa manondro anareo fotsiny hoe e mifohaza amin'izay re olona isany a fa mafy a ary ho mafy ny azo antsika raha mbola ry Rajoelina no miverina ny zavatra ny lalana nataon-drareo a ny tedavin-drareo arahana là là on est dans un dans dans un dans dans une zone de non droit actuellement azonareo c'est compliqué c'est très dur de voir mon peuple se faire berner par des gens que ça, ça fait trois mois, ça fait trois ou quatre mois qu'ils sont au pouvoir. Ils sont incompétents et incapables. Et n'oubliez pas que zay olona mahasahy miteny rehetra rehetra dia mody asiana troll dia mody an'izao dia mody asiana an'izao dia mody asiana an'izao dia zay olona niady ho an'i Madagasikara ana hita daholo ny clivage-ndry zareo zany. Ndry zareo ce sont des gens qui sont T2 a tsy mahafantatra hoe ny ant- misy olona anie ka intérêt général no tedaviny a fa tsy andeha hoe ary amin'ny mapara sy ary amin'ny anary. Tadidio tsara fa Fanirisoa mihitsy niteny hoe na Jesosy ara tsy afaka man, man, ma, tsy afaka manakana anazy a amin'iny mandat international iny. Fa jereo aiza Rajoelina. Aiza Rajoelina. Ny zavatra nataony a dia mody hoe zako andeha hanavotra an'i Madagasikara ataoko izay hanana io tsy avela tsy ataoko avela mihitsy io Ravatomanga io sy ny tariny. Elle sert quoi là? Elle ne sert pas l'intérêt du peuple, son intérêt personnel et sa vengeance personnelle. Elle ne sert rien. Donc euh, je suis désolée raha ohatra hoe anona fa c'est ce que zay no zavatra hitako a zay olona maha samy tena rehetra rehetra dia enjehina daholo dia potehana misy adian'olona mihitsy a manapotika Ekipan'iza io an, ny zavatra hitantsika sy sy anjarantsika mi conclure hoe andian'ilona andian'olona inona, iza no manao troll be dia be eto. Zay fa bisous be.